Oui, salama daholo indray, de faly miarahaba antsika rehetra izay mpanaraka ny page, de indrindra ny tsy mpanaraka ny page fotsiny fa mandalo miserana. Ny anahy moa zany, ny zavatra ataoko eto amin'ny Facebook de arakaraka ny zavatra mitranga. Ny post sy ny publication zany de arakaraka ny famaliko ny commentaire sy ny zavatra eo. De za mpanabe foana, na inona zany na inona lazainareo, azafady aloha fa mbola voan'ny fo, na inona na inona teneninareo mpanaratsy sy mpanakiana zany momba ny hoe zao ve de nianatra na tsy, opinion ny anareo zay, opinion zany hoe hevitra anareo zay fa tsy réalité. Samy hafa ny opinion sy ny réalité, ny fait zany. De mahazo miteny ianareo, opinion nareo zany fa tsy voatery hoe marina sy mitombina. Zany hoe raha mijery ny lisitra zany nareo hoe inona ny atao hoe mpanabe. Oui, premier comme Emara, salut. Oui, salama Ema, je suis voleuse, oui. De anao magaga mijery ny videon'olona voleuse a, de that's too bad, go fuck yourself. De za zany a mila miteny foana hoe manabe za, tsy sasatra za raha mbola eto, tsy sasatra za raha mbola eto miteny zany. De misy compétence anaky telo zany a no tsikaritrako hoe mbola mila ezaka atsika Malagasy. Fintiniko ty, tsy ataoko lava ty video ty, anaky telo fotsiny le compétence, satria zay mahatonga atsika le formation ntsika mihitsiny zany a mahatonga atsika mpanara-dreny rano, mahatonga atsika mandray an-tendrony, mahatonga atsika tsy misokatra le saina, mahatonga atsika tsy tafavoaka. Asa nazonareo zay mahatonga le hoe vitsy ny tonga au top. Inona zany le secret mahatonga ny olona tafiala amy be sy ny maro? Mazava ho azy, tsy manaraka ny be sy ny maro. Ny be sy ny maro de manara-dreny rano, ny be sy ny maro de natao hoentina fa tsy natao hitondra. Nefa mba misy olona mananeritreritra hitondra zany, tsy hoe voatery politika fa na mihevitra azany. Oui, coucou Karina Rahary Malala. De telo fotsiny zany a no teneniko eto mba tsy halavan'le video. Voalohany, ny atao hoe critical thinking, na lay pensée critique, na lay hoe mieritreritra zany ianao, mieritreritra hoe manao remise en question, mametra-panontaniana foana hoe marina ve zany. Oui, bonjour Luciano. Marina ve zany zavatra anankiray zany? Oui, miaraba Tanteleme. Marina ve zany zavatra tenenina zany? Inona ny ao ambadika nyity? Raha miteny ny olo anankiray hoe nona izy, tsy tonga de omenao mofo izy fa teneninao hoe inona ny zavatra tiany hoanina, manahoana, tena nona tokoa ve ty olona ty, nefa vo eo nihinana sakafo betsaka, fa tsy hoe voanona le olona de omenao sakafo. De ny tarehako mampadio an'le tare zany a de tena tsy haiko mihitsy, fa za koa de gaga amin'izy io, fa tsisy produit, za naturel ihany e. Misy matanina mampadio an'le tare na filtre koa e, possible e. De zay zany, zay critical thinking zay zany a tsy ananantsika akory aly, camarade malala. Critical thinking, mila manana an'io zany. Vo miteny zavatra anankiray ny olona de mamadibadika ianao: marina ve zany? Nona ve izy? Sao de mba mangetaheta kosa arany izy? Mijery ny alternative rehetra, avadika ambony, avadika ambany, fa tsy zay tenenina eo de iny le izy, de iny, de iny, avadibadika zany. Zay le hoe pensée critique, tsy le mikritika manakina ohatrany ataon'ny betsaka ato a, tsy zay, fa mamadibadika ny saina, avadika ambony, avadika ambany. Miteny le olona anankiray hoe nona, sao de marary ara izy ty? Sao de inona zany le izy? Sao de te hiala-pa fotsiny izy? Sao de misy aretina te hihinan-kanina fotsiny izy? Pensée critique zany, raha vao tsy manao an'izay anao, ilaina io any amy toeram-piasana, ilaina io amy fiainana andavanandro, ilaina io am'ty fiseraseratsika amin'ny Facebook ty, fa tsy zavatra tenen'olona rehetra de hoe ino no izy, avadibadika. De saina io a mila anaovana exercice, mila zarina zany ny saina. Mamadibadika an'izay. Ny faharoa de ny différentes perspectives na ny fomba fijery isan-karazany. Tsika tany Madagasikara de nampianarina manao tsenjery maimbo, ampianarina hoe ny mpampianatra ihany ny marina, ampianarina hoe tokana ny marina, ampianarina hoe zay manana mémoire tsara no mahay, nampianarina hoe zay mahay miteny frantsay no tena izy, nampianarina hoe tsy tokony andiso mihitsiny amy zavatra rehetra, nefa tsika de mandiso be a. Tsika mbola tsy avotra tsika, na tianareo na tsy tianareo. Zay ndray manko le lazain'olo hoe manambany, tsy manambany fa réalité zany, ry havana, réalité. De tsy mbola voafehitsika na ny teny malagasy, na ny teny frantsay, na ny teny anglisy. Inona ny antony? Inona ny antony tsy hafehezantsika an'io? Ny antony tsy hafehezantsika an'ireo teny ireo de tsotra, tsotra fotsiny: tsy fianarana tsenjery maimbo ny fianarana langue, un point c'est tout. Mila fahaizana le pensée critique le niteneniko teo hoe ahoana zany. Tsy fianarana tsenjery maimbo hoe Adèle, Michel, on joue à la marelle, bonjour Marie, bonjour Rémi. Zany ange le nampianarina antsika rehefa nampianatra langue. Tsia, tsy mahay. De taraiky foana zany tsika satria tsy manana fijery afaka, tsy te hanova. Ny fijery milaza hoe ny fianarana teny frantsay de zao. Non, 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 non. Efa misy be de be ny fianarana langue. De mila manana fijery isan-karazany. Zany hoe mila manana perspective isan-karazany. Zay mahatonga ny misy ny olona hoe végétarien, tsy mihinan-kena. Misy ny olona hoe végétalien, tsy mihinana zavatra avy amin'ny biby mihitsiny fa tonga de pure daholo ny zava-maniry pure. Misy ny olona tsy mihinana afa-tsy bio. Misy ny olona tsy mihinana ronono fa mihinana ronono vita amy soja. Zay le perspective isan-karazany. Tsy mitovy, tsy hoe atao tsika moa mieritreritra hoe homogène daholo ny olombelona rehetra. Tsia, raha vao anao zany mijery hoe tia ny marina, tia ny marina, raha vao tsy manaiky an'ity, ohatra hoe raha vao tsy hoe tsy manaiky diso, safidiko le tsy mila ahitsy, safidiko zany. Misy perspective isan-karazany zany olo hoe misy olona tsy te ahitsy. Za tsy mbola nanitsy olona tato amy Facebook na indre mandeha aza. Inona ny antony? Inona ny antony ozy nareo? Ny fanitsiana de manimba saina. Raha fanitsiana antsika nianatra, samy mandiny tena. Impiry nareo no nahitsy ny mpampianatra? De tena nahay tokoa ve? Tena nahay ve? Raha ny fanitsiana no nampahay a, tena efa lasa lavitra antsika amy langue. Tena efa lasa lavitra antsika amin'ny toe-tsaina satria fanapempoana lava tany am-pianarana be de be zay. Raha génération lehibe anao voakapoka, raha génération am'izao anao teny mahery ny mahazo anao satria tsy azo kapohana intsony. Fa mahay ve? De reo miteny reo hoe misy olona mahay ihany. Firy isan-jato le mahay? Firy isan-jato le mahay? Firy isan-jato le vonona hiatrika hiasa? Raha anao manao tsianjery maimbo zany, tsy ilain'ny mpampiasa zany. Raha anao tokana ny fomba fijerinao hoe aminao de ny olona manan-karena de tsy maintsy manana trano, ny olona manan-karena de tsy maintsy manana tomobile, diso ianao. Tsy manana fijery isan-karazany ianao zany. Raha hoe misolosolo akanjo ny olona manan-karena, ny tompon'ity plateforme ampiasaintsika ty de tsy manao fa tsy akanjo grise, chemise grise ny anaovany satria tsy te hieritreritra izy am'le fisoloana lamba. De zay le izy hoe tsy ohatran'ny fijerintsika loatra, tsy fijerintsika tokana io hoe tokana marina. Rehefa cadenas misy S mosa te tsy haiko akory ny fanoratana anazy teo de diso ianao. Tsy any am'izany le izy. De io le idirako am'le fahatelo, le hoe attention au détail. Mijery am'le détail zany ianao hoe inona ny mahatonga anahy tsy manaiky hoe tsy ilaina le fahaizana manoratra cadenas, satria le contexte nampiasaiko tamin'io a tsy mitovy am'le hoe je vais parler à madame la mer, la mer mer miova mihitsy satria tsy azonao iresahana ny ranomasina, fa madame le maire zany tianao aresahana na madame la mer raha maire de hafa koa zay. Zany hoe tsy nanova an'le contexte ny nandisoko an'le izy. De ny tiako de sasany teny hoe manamary tena hoenina, non, za te hampianatra mihitsiny. Ny fomba fampianarako eto amin'ny Facebook a de terre à terre application zany ny tena ataoko eto fa tsy théorie loatra. Zany hoe ny zavatra raha tiako ampitaina amin'ny olona de ataoko tokoa le izy. Ohatra ny varotra friperie, za am'izay ho tsapany reto tanora reto hoe ny miaingitraingitra de tsy mahatonga anao lavitra. De tsy maintsy ataoko zany le izy satria sarotra mahazo resaka koa Malagasy betsaka e. Sarotra satria zay le tsy nampianarina zay fa mila tsenjery maimbo, tokana rery ihany hoe tokana ny marina. Tsia, tsy ohatranao daholo ny fomba fisainana. De raha ohatra zany ianao, zay no mahatonga atsika hoe taraiky am'le fanatontoloana, satria manao bontolo, manao hevitra hoe raha vao tsy vary de efa tsy sakafo, raha vao tsy borivolo, raha vao tsy lava volo de tsy vehivavy, raha vao manao short de tsy mendrika, raha vao mpivavaka be de tsy tokony hanao an'izao. Moa ve tsy efa feno mpivavaka ty Madagasikara ty? Moa ve tsy efa manao zay be saina sy be endry daholo tsika? Nefa makaiza, manahoana ny fiarahamonina? Firy amitsika no mitsinjo ny hafa? Firy amitsika no mikarakara ny havany? Firy amitsika? Fa inona no mamaika atsika? Ny tsikera. Inona mamaika atsika? De zay le ataoko hoe attention au détail zany, hoe inona raha miteny za hoe tsy mila ahitsy, de mba jereo le toyany. Tsy mila ahitsy za satria tsy manova ny dikany le izy. De za zany a, mbola anaovako poste eto ihany a amy manaraka hoe ahoana ny atao, fa raha vao manara-dreny rano ary raha vao mety lolololony io, ina moa zany, ny maro be ianao tadidio fa ny maro be hoa tsy afaka. Averiko, ny olona, ny majorité an'olona de tsy afaka. De raha vao mitady ho afaka anao, de io tadidinareo rehefa mijery baolina reny, karakarao fa mivoraka io, de korotana tokoa ny olona zany a. Tsy mila anao mamono baolina ny olona, tsy mila anao tafiakatra ny olona, tsy mila anao zany hoe manao ny zavatra tsy fanaony. Tia ny olona ianao mba miaraka, mba mitovitovy eny. Zany mahatonga atsika tia manao complet io. Rehefa fety de manao complet, rehefa misy occasion de manao complet, satria maninona? Tsy tianao zany ianao le matahotra fosa, matahotra anina non. De aloha zava tena hoe be taimbava, tena be vava, tsy maintsy be vava anao, satria za zany zavatra tadiaviko efa tsy mitovy amy tadiaviny be sy ny maro. Aoka aloha zay azava. Za mila zavatra miavaka, za mila zavatra, za mila ry ambony foana maraka, za mila toujours imiter, jamais égaler. Za tiako hoe alaina taka, ary zay mahatonga anareo le reo le mpanaraka manovanova raha namafa ny blocage sy ny commentaire rehetrarehetra zany. Ny olona bloqueko de hitako hoe manana compte faharoa sy fahatelo, satria tiany ihany le zavatra mandeha eto, fa noho ny tsy fitiavany anahy, tiany zany le zavatra teneniko eto, misy zavatra mahasoa eto, fa tsy tiany le za be vava. Non, package io. Za efa be vava ohatran'izao ary amy marina sy amy rariny. Raha vakio indroa, vakio intelo ny zavatra soratako, de eo anao de mametra fanontaniana hoe inona mahatonga anazy manao an'ity, inona ny tena tiany lazaina. Fa raha anao tonga de hoe tiako miseho milay, de diso anao zay, tsy hivoatra mihitsiny ianao. Ary indrindra za zany miteny satria ray aman-dreny misy olo dehibe eto, ampianaro an'izany ny zanakareo, ampianaro an'izany. Tsy mety lembenana zany fa mijoro amin'ny heviny avec argument, fa tsy hoe zay fotsiny tiako non. Satria maninona? Misy fomba fijerinao zany de tohananao iny jusqu'à la fin, asa nahazonao, fa tsy voatenen'olo anao hoe ah, za ndeha hiasa amin'ny anina ohatra zao, de tonga de akivin'olona io, aza miasa any amin'iny fa ohatra zao de nefa le olona ve any miariary anao? Nefa le olona ve any misakafo anao? Nefa le olona iny, olona iny meme anao, mitsiko anao ozy zahay, iny olona iny mihitsy mandatsa anao hoe nataonay an'izao izy de io fa tsy miasa azonareo. Tsisy olona tianao ho lasa zany zay, de ataoko ao an-tsaina, satria be de be tsika mpanaraka mpisehatra am'ty Facebook ty a, tena manome hafatra za. Be de be ny olona simba ato, be de be ny olona kivy ato, mitomany ato. De zay le tanjona an'le fiarahamonina, zay le tanjona amy be de be. Ka mbola anao poste za hoe ohatrany ahoana ny atao ahatonga anao miady, satria raha fanampotenana efa tamy 2020, fa za mafiloha, za tsy potika anareo eto zany. J'étais ici depuis 2006, efa tamy 2006 mbola tsy nanao Facebook nareo ny akamarozanareo. Ny atombony Facebook ty an, de olona zay mpianatry ny université taty Amerika de manana ny adresse hoe .edu na .edu, zany hoe mpianatry ny université taty zahay ny tato am Facebook. De donc zany a, haiko ny misera am'ity. Haiko ny zavatra ataoko, misy lesona tiako ampitana zay. Na anareo tsy tia zany, raha za tsy tianareo, tsy raharahiako, fa za manana didy amin'ny firenena. Vatona sondrotry ny tany, tsisy hiteny reny olona hitanareo reny la eritreretinareo développement ina, coach en développement personnel, vola azonareo zany. Fa jereo, za tsy miteny hoe za lafatra, tsy miteny an'izany mihitsiny za, fa ny zavatra toriko de zavatra ataoko. Za chercheur appliqué zany, hoe zany appliqué zany a, application izy. Fa saingy ny style ko, za tsy miteny mivantana, fa tiako nareo mba hieritreritra, tiako nareo mba hampiasa an'le saina amizay, fa le toloram-potsiny hoa tsy mety, information tsy mety. Raha ohatra hoe zay tenenin'olona rehetra de ilaina, ampianaro ny zaza anana an'reto zavatra reto. Amaranako azy voalohany a, pensée critique, mahay mamadibadika hoe marina ve zany, raha so de inona ny alternative hafa possible am'izany. Zay zany le pensée critique tena hoe raha vao tsy zay a, de lasa formule fotsiny zany ny arahana. Nefa ny science ange miova e, ny zao tontolo zao miova e, le monde évolue e. De raha anao tsy mamadibadika, tsy manana pensée critique, de tsisy hevitra zany. Faharoa, ampianariny ankizy ny hoe différentes perspectives, zany hoe misy fomba fijery isan-karazany eto ambonin'ny tany, misy karazan'olona maro fa tsy le mahazatra atsika kokoa. Mialvani, oui, José, efa 20 ans za teto, oui. De différentes perspectives zany ampianarony zanakao zany, ampianarony zandrinao zany. Raha anao lehibe efa tsy afaka iova tsony zay, ny hoaviny zao tontolo zao, ny hoavy ny fiainana eto tany, de différentes perspectives, fahasamihafany fomba fijery, de fa tsy mitovy am'le ny atsika io fomba fijery anankiray fotsiny ny atsika hoe tsy sakafo raha tsy vary, tsy mahay raha tsy mahay miteny frantsay, tsy manaiky diso raha manazava ny heviny hoe ty ny antony mahatonga anao hoe tsy ilaina le fanitsiana eto satria tsy manova ny sens. Fahatelo, attention au détail, tsy vakina indray mipoka fotsiny le boky na le publication eto, fa jereo tsara ny détail: inona ny akanjo nanaovany, inona natonga amy baban'ny enfant teny hoe 2 taona indray ty resaka cadenas ty vo vita, natonga anazy satria nisy olona nyteny hoe tsy ho vita indray ty androany raha tsy 2 volana, de nisy nama de za namaly hoe 2 taona. De zay io baban'ny enfant tsy lavitra anay izy io eo miresaka ny zanako rehetra mahay ny zavatra ataoko. Ary hitanareo mahatonga ny reny zanako manana tsy mety za tsy hiteny hoe tafavoaka, fa ataoko hoe navita fianarana, de nampianariko, formationko ny zanako. Lazaiko anareo zany kokoa ki Alicia, formationko ny zanako de nampianariko ny drikina amin'ny heviny zany hoe ferme anao fa kosa tsy bontolo. Tsy afaka miteny zany ianao hoe ny paoma dia fotsy ny lokony, tsy afaka miteny zany anao raha tsy misy argument possible hoe fotsiny ahitanao anazy, satria misy problème masonao ohatra, azavainao de manaiky zay. Asanazonareo le midrikina zany a, asio argument le izy, de aza vela lololon'olona. Ampianaro ny zaza, ampianaro ny zanaka, fa tsy ho tafarina mihitsy ny firenentsika raha ohatra ka génération mpanara-dreny rano, génération mora lolololona no vokarintsika. De atomboy amy zanakao, atomboy amy zanakao, andramo ange hoe ny zanakao hoe ok, rehefa ty inona mahatonga anao anisy rano mangatsika ny vary efa masaka ohatra, rehefa ohatra ka so maina ny loka, azo atao zany satria tsisy roa eo, tsy tonga de mibedy anao zany, fa manontany anazy hoe inona natonga anao manao an'ity, satria tsisy atsika milentika en recul. De efa lazaiko aminareo zay, mihemotra atsika satria aty mihitsy ny tena tsy izy manaraka ataontsika hoe zavatra efa lany daty, malaraka fomba fisainana tsika, nefa te hanao an'le fanatontoloana tsika te eto amin'ny tambazotra ty nge efa fa fanatontoloana eto e, erany eran-tany nareo mijery anahy io, fa tsy hoe any Madagasikara sy aty Amerika fotsiny. De mila miomana am'izay zany tsika. Hainy zanako tsara le resaka bonbon ka, ny bonbon sucette zay tsy manafina hatramin'ny karamanay, oui, raha Hersande Eliza hainy tsara mihitsiny. Hainy tsara mihitsy raha nangalatra bonbon sucette za, efa nigadra ohatran'izay, efa tsy hita teto za, efa nazavaiko efa ela be zany fa taranao. Hainy zanako ny mafy loha ary zay tsy mpangalatra. Raha mpangalatra zay a, tsy vanina ary efa ninina za hoe tsy vanina mandrakizay. Fa raha anao manerasera anakahy io, de anao tsy ho vanina mandrakizay, manendrikendrika olona amy zavatra tsy nataony. Zay le izy. Matoa za mbola eto, matoa za miakatra, matoa Amerika zany tsy miantsoantso olona fahatany, fa tsy maintsy jerena ny passé-any zay vao afaka mandeha aty anao. Aty tsy fialokalofana, tsy mitovy amin'ny any amy toeran-kafa. Aty tsy fialokalofan'ny olona, non, mahafantatra. Ary za, zay olona makaiky ana malala fa za tsy manao an'izany. Raha nilan'izany za, lazaiko anao, efa navita trano be de be, fa tsy zay le izy, tsy zay. De tsy voatery ino koa ianao, tsy voatery ino koa anao, de tsy maninona rehefa zay. De zay le olana anao eo, zay le olana anao eo, hoe anao zany tsy mijery an'le zavatra. Ohatran'io exemple io zany, ohatran'io de ohatran'io mihitsiny le mavoatsika zany, hoe tsy mijery an'le zavatra tsara omen'le olona, fa misy olona zany mamoy eo io nanao an'izay azonareo. De maninona raha manadiady? De manino? Inona zao andaninao lera mijery anakahy eto raha Arsandy Eliza Sixu Lea? Inona zao ny fotoana hitanareo tsika hoa lany fotoana amy zavatra tsy makaiza? E, inona zao efa tsy tianareo? Misy olona halako ato amy Facebook a, fa tena lazaiko anareo fa tsy mijery anazy za, fa anareo tsy tia anakany, efa mbola mijery an'le zavatra ataoko, mbola mitsikiloka an'le page-ko hainareo. Ny azavaiko aminareo ny dikan'izany de zao: marary le fonareo, misy fialonana mialina anareo. Tsy ny arenako fa le personnalité-ko mahery, le vintanako tsy zakanareo. Ary za averinako, vintanako ho an'izay tsy mahay, za le vintana le raha natao tanatin'ny valanomby reny, le nikitsana de tsy voahitsaka ny any. De tena za zany a natao hoe transcendant, efa nandehanako taty zay. Transcendant zany hoe nininona ataon'olona de za tsy voapotika. Astrologue taty ny teny anany zany, satria noho n'le vintanako, noho n'le za saika lehilahy, tsy fa mbola tsy niteneniko anareo zany, za saika lehilahy satria za bevokana 6 mois ny mamako a, de efa natao mamany rija. De zany rehetrarehetra zany a forona nisy efeny tamin'ny personnalité-ko zay mahatonga ana tsy féminine loatra, fa ohatrany hoe lehilahy. Za tambola kely a lalao garigary azonareo, de za efa mpiry, efa impiry za hoa tsy potika anareo zany. Asory ao an-tsaina zany, tsy mbola ho potika anareo ato ato za, fa tena efa navoakako teto ange zany. Oui, alakosy, oui, tena teraka alakosy za, de raha natao tamin'ny ompy de tsy anina. Efa be de be, tsy sambany anareo io ny te hamotika. Tena lazaiko anareo zany alao, aza misahirana aminao a. Na za raha nge tsy mahalala an'le fiainako e, za raha mba gaga tonga saina hoe mirotsaka foana ny fahasoavana, de hoe ianao ara tsy manana trano ka tsy ilaiko. 6 mois anao andafy, 6 mois Madagasikara, de ahoana le trano anao? Trano ipetrahan'iza an? Tena hoe de zay zany le resadresaka tiako ho tenenina eto zany, hoe le fialonana anao a, le fanapotehana anao. Tongava ty Amerika mihitsy ny rangaha, tongava ty de aviza poteo, tonga de meo poison raha ohatra ka zay ny tsy matinao lola. Tsy azoko hoe inona. Za zao tsy tia télé, za zao tsy tia télé. Zay misy télé firy ato an-trano? Misy anankiroa. Baban'ny enfant foana no mijery télé, de efa tsy kitiako mihitsy ny télé. Za tsy mijery télé satria eto efa fahampy anazy zany azahoako vaovao. Oui, manjavona, esoriko zay miteniteny ka fafako mihitsy, de bloqueko, de mbola mitohy ny blocage satria tsisy limite ny blocage. Ary raha misy azo atao ara hoe mandoa vola zay mipendy an'le hoe ty olona ty, zay profil rehetra créeny a, bloqueo, de bloqueko, satria tena alako. Hitanareo, fetsy monko ny reny olona reny an, rehefa tsy tia anahy de tsy tokony misitraka ny zavatra ataoko koa e, fa tsy mody eo fotsiny. De ny remarqueko hoe avy mampiatrano, tonga avaky e, malalaka be raha ho an'zay fanina zay te andeha aty Amerika, zay te andeha aty Amerika, andefaso MP za, malalaka ny tranonay. Fa lazaiko teo, trois niveaux, de teneno za, tongava aty fa ameko, de zay gratuit ny touriste. Zay misy tomobile ty ampiasainay, véhiculé za ty a. Ny tranonay a trois niveaux, zany hoe misy sous-sol, misy premier étage a, de deuxième étage aty ny chambrenay, ao ambany zany lakozia le efa nasehoko iny zay. Oui, mampime le izy, Rasoja Larista a, mampime le olona ohatranao io mihitsiny zao no ohatranao zao no tsy haiko hoe inona le tena ataonao. Rasoja Larista ny anarany a, de mikakakaka izy ato hoe inona le izy. De hitanareo le ohatran'izany reny, le olona tsy avotra reny, le olona tsy makaiza. De ny tena mampalahelo am'le izy a, mampalahelo ana am'le izy zany a, mepita amy zanaka anareo le izy, mepita am'le taranaka malagasy ange le izy e. Le toetra ratsinareo ray aman-dreny io de mepita any amy zaza malagasy. De za zany mpanabe a, akaiky ny foko na de tsy tianareo za, tsy afaka asorinareo za na mpanabe, satria le diplômako education azonareo, de io efa anatin'ny foko nanomboka 5 taona zany, nanomboka nampianatra, de tsy afaka anareo zany a na aninona aninona anareo. De za a, ny ataoko ny mahatonga anahy hoe mbola eto de matsiaro manana adidy. Za tsy mandray vola amy Facebook, de zay mahatonga ana le tsy mitambitamby an'le mpanaraka nge na mafa olona 200 androany. Za tsy mitambitamby satria za tsy manenjika isa asa anazonareo, fialamboly ty. De nisy nantany moa zany hoe ha miasa ve izy io, vacances ny aty, spring break, le université niantso anahy, vacances zay hatramin'ny latsinaindray vao miverina, de ato za mba manara ohatra, de tany an-dalana zay namaly an'ireny, de ataoko boraingana reny, feeling daholy, ovaovaina, de misarika ny olona hoe ty misy zavatra tsara zay nge le izy e. De fafako asorona ze tsy mety, de za manana didy tsy terena. Be de be nge mpizara, be de be ny mpizara ato e, be de be ny mpizara ato, fa hainareo foana mampanantena tsy misy anareo. Za tsy mampanantena tsy misy ary manao anjely, za tsy anjely azonareo. Ny olona rehetrarehetra manana indro keliny, ny olona rehetrarehetra. Za avy Port Berger papa, avy Atsirabe mama, tsy mety za mifangaro Vakinakaratra raha zay tianareo ay. De le izy zany a, tsy hoe terena zany no eto, tsy mitady vola za hoe eo ndray fa hivarotra friperie, non. Mba hainareo moa ohatrinona azo ny friperie io? Farany teo zay maty antoka arany. Tsy zany le izy, fa tsika malagasy a mila ampianarina, tsika malagasy a mila rôle modèle, mila modely zany. Tsy mazava zany le tenenina, le teniko eto zany a, be de be ny tsy mahazo, de mila atao modely, de mila manao modely mihitsy za mila manetry tena hoe andraso za hivarotra friperie, de am'izay mba ho hain'ny reto tanora sasatsasany miavonavona. Misy miavonasa nge ny tanorantsika e, tena misy miavonasa mihitsiny hoe manana diplôme za de tsy mifanaraka am'le izy, de tsy hanao asa. Tsy ohatran'izany ry zandry zanaka isany a, tsy ohatr'izany le fiainana, fa mila manao zavatra rehetrarehetra anao, tsy ampiakarina anao, tsy hisondrotra raha tsy mandeha any amin'ny farany ambany, ary tsy mila mandingana fa manaraka ny zanatohatra rehetra zay le izy. Mila manaraka ny zanatohatra rehetra anao, raha vao mandingana anao de vetivety kely de midaraboka zay ein. De misy iteny zany hoe naninona anao vetivety kely ny ala ministra de nidaraboka zany ianao. Za fahitanareo anazy nidaraboka, za ministra de au niveau national, za zao au niveau international, misehatra amin'ny international en tant que chercheur international zao za aty Amerika, de tsy midina mihitsiny zany azonareo hoe bon, nasorina, fa rehefa avy eo courbe zany le fiainana ohatr'izao, haut et bas, miaka midina ohatr'izao zany le izy, fa tsy hoe mitrongy ary amin'ny tany ianao ary zany mipaka amin'ny fotaka zay ny nirin'olona taminahy hoe andeha hidina amin'ny tany. Non, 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 non. Raha mbola manao ny marina ianao, raha manana fo madio anao, tsy tambazana, mizara maimaim-poana amin'ny olona rehetra, tsy anavanao, raha ohatra ka tsara ny fanirianao, tsy maniry ratsy ho an'olona, tsy maintsy asondrotry ny avo anao. Zay ihany ny anahy. Raha nanao ratsy kosa anao de ho tsarain'ny asanao zay ny anahy zay hoe za tsy manao ratsy olona. Tsy manao, tsy maniry ratsy olona. De zay le nataoko hoe tsy maniry fiainan'olona. Inona moa le tsy maniry? De nisy ny teny moa hoe matoa anao zay a misy kempiky hoy kokoky tale a misy kempy amy mois de juillet, fa manomana anazy mihitsiny mois de juillet ka tonga za de misy kempy. De matoa ny olona mbola manana anjara tsara, matoa ny taranaka ny voataha, matoa ny fiainany tsy mifitetaka amy tany raha fandrabirabina nge zany re olona e. Raha nahazo anaty teto zany, efa tokony namono tena za, efa tokony namoy fo za raha ny zavatra nanaovan'olona anaty teto hatram'izay ka hatram'izao. De vitany amiko fa ny atsy ambony, ny ao ambony raha rareo tsy tianareo, de tianareo za hoe mipeka amy tany mitrongy ary. Non, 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 non. Tsy anareo, tsy anareo, tsy anareo, tsy manana fahefana am'izany nareo. Haiko ny tenako. De zao ny teny fampanantenana ataoko anareo zay tia anahy sy mpanaraka anahy: vo maîtriseko tsara ny tenako, averiko tsara, vo maîtriseko tsara ny tenako a, haiko ny zavatra ataoko, je sais ce que je fais. Fa misy zavatra tsy tiako tenenina am'ty fanabeazana ty, lasa mitatra moa le resaka, fa hazavaiko satria ohatrany mitombo ihany le olona mijery. Am'ty fanabeazana ty zany a, misy approche isan-karazany azonareo. Ny antsika moa ny approche de tokany ihany hoe tenenina. Non, tsy tenenina hoe mila mihaja anao, mila montina. Non, tsy zay le izy. Rehefa adala le olona tianao atao, de tsy maintsy manao adala miaraka aminazy ianao, manao misary adala. De misy zany a reny fomba reny tsy maintsy natao an'ireny adalàna reny, tsy maintsy natao an'ireny gaigigaigy reny ianao vao mipasy le message. Zay le izy. Fa raha ataonao conférence ty, raha ataonao teny tsotra fotsiny, misy indraindray tsy mipasy e. Zay no mahatonga hoe tononkalo indraindray ny ataoko, indraindray za manao live ohatran'izao ataoko zao, indraindray za manao vidéo, indraindray za manao sarcasme. Fanabeazana daholo zany. Ka raha ohatra ka tena mila fanabeazana ianao, dinio e, dinio. Encore une fois, mety possible ataonareo hoe mandainga za, hoe te geste. Tsisy lainga inona, efa niteneniko hoe tsisy olona iriko a. Nisy niteny moa teo hoe: "Ah, anao ve tsy naniry olona le maniry eto zany?" Le hoe ay, tena tsy tiako zao. Non, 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 nenahy tiako, j'aime bien ma vie, tiako zany ny fiainako a, afa-po eo moko ny irotsahan'ny fahasoavana voalohany. Afa-po am'izay anananao aloha anao, makasitraka am'izay anananao. De za tena faly za zany mba tany Madagasikara, satria zay sy baban'ny enfant mandeha inona moa, mandeha bus zay a, de mandeha scooter. De hoy za hoe: "Ah, de simba foana koa talohan'izay le tomobile." De misy namako eto tale mampianina zany teny hoe mba ndray andro any za mba hitondra, mba te hitondra zany tomobile vaovao, za mba te hanana tomobile vaovao zany ho azako ndray andro any, satria le tomobile atsika bonoka fa mety simba, de mandany vola be foana, de tena tsy te hierika tomobile satria tena mikiky le izy. De za hoe ndray andro any za mba hanana tomobile. De sotran'ny ary tomobile vaovao 2000 kilomètres zay le izy ampiasainay ty mandra-pahatonga mois de juin, de tsy mandoa vola véhiculé zany a. Le ma visiteur chercheur international na véhiculé, logé azonao, de mahafinaritra. De ohatran'izay le izy hoe de zay ny faniriana fotsiny hoe mba hitondra tomobile mba tsara. De iny izy iny niala avy aty a Pennsylvania zao zay nakany a Atlanta, de ny zanakay namangy aty sy ny sisa. De ny ao ambony zany zay, ny ao ambony daholo ny anina zany. Ka de nolazaiko anareo lay miteny ratsy aky mba azo atao, fa eny e, miezaka zany za, fa ndraindray koa le izy tsy tonga hoa e. Za tsy tena miteny ratsy direct moa zany, fa miteny hoe tay zany angeky maloto zay atao hoe maloto. Rehefa hoe eny, atsika moa hafahafa ihany, hafa rehefa hoe mikaka madio kokoa, fa rehefa mangery de ratsiratsy kokoa. De tsy miresaka politika zahako hoe sosokevitra anao momba ny mena tsy navoa raha za matoa ny esorina azonareo efa tsy nafoaka matoa voaroaka, de tsy nafoaka. De ny Amerika mitady zay voaroaka e. Tsy olana mihitsy zany, za tsy mitady place sady tsy mila zay mo, efa ampy anahy mpampianatra, enseignant chercheur amin'ny université za, de ampy anahy zany zay. Za tena afapo am'izay misy anay, afapo am'le tsy manana trano, izingiziniko foana satria tsy ilaiko ny anahy zany. Ny zavatra amy fiainana de zavatra ilaiko, zavatra pratique, de tsy mahazo akia tsy ey fa talena ampia ka le any Madagasikara mihitsy no enjana be le tomobile, mbola tsy clé, fa ny lalana ratsy de simba lava, de tsy araka ny volany manamboatra an'le izy akia talea. Tena mbola ohatrany tsy zao fa tena mifonako aloha e, mbola mifona fa mba tiako raha hoe ana fa efa nahazo zany aloha zany za ty zao mba mitondra tomobile manitra be, de tena tsisy problème mihitsy gidragidrainay le Mitsubishi Mirage fa tena mbola milamina mihitsiny ie. De zay zany le resadresaka tiako atao eto e, fa ny tena mafisiko de raha manan-janaka ianao, ampianaro ny zanaka ahijoro amin'ny heviny, ahay manao maneho hevitra, ahiaro ny hevitra, fa raha mora ataontsika hoe mora pepona ny zanakao de tadidio tsara fa tsy ho lasa sefo izy fa le hoentina foana satria tsy manana azon-damosina. Ampianaro, ampianaro, ampianaro. Ny atsika tsy ianarana ny ampianarana zany, malheureusement tsy ao anaty programme atsika zany, fa ny atsika zaza maditra ye. Za aloha de tena zaza maditra fa tsy afeniko e, ho an'izay nahay anahy tany amin'ny lycée sy ny tany amin'ny anina, tena naditra le mafilo zako, mafilo, ary raha natao amin'ny fianakaviana aza malala an'izany hoe za mafilo. Ka raha ny fieritreretantsika zany hoe rehefa mafilo ianao de miasa any Madagasikara, ka miasa any Madagasikara, fa isa-taona antsoin'ny université aty Amerika hoe avy indray, de isan-karazany mandeha aty, mbola le tombony am'le manam-pahaizana foana zany, ny tombony amy caractère zany. Misy manko miteny hoe tsy mendrika ty zay, saika adiniko, misy miteny hoe tsy mendrika anao manam-pahaizana fa tsy manana toetra. Ny aty Amerika, ho an'ireo olona mahafantatra rehetrarehetra reo, tsy ny diplôme ihany ny azahoana opportunité aty fa ny caractère koa. Manao interview anao zareo de fantany hoe olona ohatr'izao ty. Ny atao hoe caractère de voafetrany amy zavatra ataonao, inona daholo ny zavatra ataonao zany. Za manao bénévole etsy sy eroa, za mampianatra amy toerana maro, mandeha any amy toerana ataontsika hoe zone 3, za mampanao formation. Iza ny tonga tany mba mitenena kely hoe enjana zany? Oui, mety mihitsy zany zanaka délégué de classe. Za délégué foana nanomboka za nianatra jusqu'à za tany amin'ny université, mbola présidente sy ninona zay. Le leadership de anao zany mila ferme, fa zao le bontolo sao de mandray atendrony zay zany le olana atsika Madagasikara e. Matahotra foana zay isaka miteny, tsy maintsy manao ina moa zany raha vao tsy manisy sasiteny eo ambany sy le anina, de zay nga nanontany, zay nga ohatr'izao, de tsy maintsy manao zany ianao hoe za tsisy nanontany fa za te hiteny fotsiny, tsisy nanontany an'le izy hoe manahoana ny fiainanareo. Non, ny tiako zaraina eto hoe na de tsinitsinina raha zay any Madagasikara de misongadina tia tanin'olona zay le tiako lazaina hoe tombony amin'ny nanam-pahaizana. Raha anao tsy nanam-pahaizana, tsisy mijery anao aty. Raha anao nanao tsy nety, le nareo mpanendrinendrika anakambangalatra io, hitandry zareo aty zany, fantany oka mazava fa eran-tany de misy mpitsikilo avy aty Bekitana, hain'ireo tsara daholo ny zavatra misy, de tsisy olona andray anao aty, tsisy olona andray anao aty raha anao olona tsy madio, tsy possible zany. Ianao gasy kely ry olona ohatr'izao ve, jerena ny volo na ny tare na ny akanjo anaovana, tsy mahay mipozy akory, mila filtre foana vao madio ny tare, tsisy mila anao zany aty, fa ty ny ilainy mba tiany ho hita ahenao zao zavatra lazaina. Tsy ohatran'izao nge le zavatra zaraiko aty e, tsisy hafa zao zavatra teneniko anareo zao, fa saingy hoe izy amin'ny teny anglisy de manome exemple amina article, manome exemple amina boky isan-karazany, de zay fotsiny. De ny hafatro farany de faranako am'izay ampianaro ny zaza ahay manana ny maha izy azy. Coucou Béatrice, ny zanakao mba hanana ny maha izy azy, ampianaro tsy le hoe mahay tsenjery ny lesona fotsiny fa mba ho leader rehefa matiantoka atsika, raha ny zanaka atsika tsy mba lasa misy ambonimbony, tsy mba lasa mitarika io zany, mitarika io tena manana endriny be de be am'le izy. Fa de mankasitraka hatrany e, mankasitraka anareo de manamafy za hoe za tsy adala, mamaîtrise tsara an'ity za efa depuis 2006 zany teto fa style daholo reny. Tsy maintsy manaraka ny style, miovaova ny style amin'ny fampitana message, fa tsy voatery mitovy am'le mahazatra anareo. De zay fa lasa lava be le izy, fotra mahafinaritra kay le miresaka aminareo eto, fa de mirary soa daholy na ho an'ny tia na ho an'ny tsy tia, satria ny olona tsy tiana koa irariana soa, fa iny izy doubleny soa mivadika aminao avy eo. Andramo ange zay hoe olona tsy tianao irarianao soa, fa tonga de doubleny zavatra mitranga aminao. De mbola ho zaraiko eto le zavatra mahafinaritra sy fahasoavana sy fitahiana azonay tamin'ny reny fanenjena mahavaivay reny fa rehefa misy fotoana de ataontsika. De babay daholo indray ary aloha e, zay andefa fa atoandro ny andro.